Olona iray mifantatra fanamoinainy teo neo efatra fa naratra mafy rano fanzavana voray tamin'ireo mponina teny amin'ny manodidina izay no fantatra nandritra ny lozam-pifamoivoizana ny seho teny amin'ny lalana ho any Amborivy efatra kilometatra miala ny tapitanàna ny Mahajanga. Avy any Amborivy ity sprintera ity amonjy fodiana ty tapitanàna ny Mahajanga tokony tamin'ireo ora maraina teo ka izao izy tradoza izao. Raha araka ny fahinoko anazy de ho avy any Amborivy ireo mitery maraina no nanokovanio akozinyzany. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Efa teny an-toerana ny zandarimeria firenena nanao ny constat makasika ny ity loza mpifamoivoizana ity.